Mbola hijanona ao anatin'izay kaominina Soavina izay ihany isika fararanon-danonana ny teny anivon'izany kaominina ambanivohitra Soavina izany satria dia nandray tamin'ny fomba ofisialy ireo fitaovana vaovao ampiasaina amin'ny vonjy taitra entina hanampiana ary hanalana fahasahiranana an'ireo vahoaka eny an-toerana teo anivon'izay kaominina izay. Fiara fourgon iray natao ampiasaina amin'ny vonjy taitra na intervention d'urgence no natolotry ny kaominina ambanivohitra Soavina tamin'ny fomba ofisialy ho an'ny mpitandro filaminana sy ny CSB deux an-toerana. Ezaka nataon'ny ben'ny tanàna miaraka amin'ny fiaraha-miasa 3P na partenariat public privé no nentinanana ity fiara arifomba sy moderna ity izay natao ampiasain'ny mpitandro filaminana sy ny sampana fitsaboana ao an-toerana. Hatramin'izay moa dia brouette sy bisikileta no nitondrana ny marary mankeny amin'ny CSB deux ary ny mpitandro filaminana kosa dia nanao dia tongotra nanao ny asany rehefa nisy ny antso maika nilana azy ireo. Ny tsara ho marihana aloha maha commune ambanivohitra ny commune ny Soavina Atsimondrano dia ao anatin'ny atao hoe sehatry ny fambolena ny mponina eto ary tsara ny manamarika fa raha ny fambolena anana eto amin'ny commune ny Soavina dia anisan'ny mamatsy any Antananarivo ny mpamboly eto aminay. Raha mahafantatra anefa noho ny fahavoazanay ny fahavakisan'ilay fefiloha izay vaky tamin'ny tondra-drano teo sy ny ilay loza voajanahary dia tifitry ny rano avokoa na ny tanimbary amin'izao fotoana izao sy ireo fambolena anana. Ao anatin'izany mihitsy ny ezahanay amin'ity taona ity sy ny fotoana manaraka ny hanamboarana ny lalana ato anatin'ny commune Soavina mampifandray indrindra indrindra an'ireo commune manodidina satria tena ao anatin'izay ezaka lehibe ataonay ny fanamboarana izany. Ekena rehefa vita ny lalana un kilomètre 500 mampitohy an'Anosizato sy aty Soavina, saingy kosa ny mankany Tanjombato sy mampifandray an'ireo commune manodidina dia ho ezahana ho atao amin'ity taona ity sy iarahana ireo malala-tanana ary eo no anaovanay antso satria ny commune tsy mahavita tena irery fa tsy maintsy miara-miasa amin'ireo malala-tanana na avy eto an-toerana izany na avy any ivelany. Naneho fankasitrahana avokoa na ny mponina na ireo mpiara-miombon'antoka izay tsy nisalasala nanolotra lelavola fandraisana anjara amin'ny fividianana solika toy ny solombavambahoakan'Atsimondrano Andriamatoa Jaona Melita, ny groupe Bertin Randriamihaingo, ny ben'ny tanàna mivady sy ireo maro hafa tsy voatanisa. Marihina fa hatramin'ny nametrahana ny poste de police sy ny gendarmerie tao an-toerana efa 2 taona izao dia nihena ny tahan'ny tsy fandriampahalemana tao Soavina sy ny manodidina azy.